io efa hodiniana eny amin'ny antenimieram-pirenena moa zay lalàna mifehy fanoerana eto Madagasikara izay, zany hoe misy fivoarana zany ny fanaovana politika eto hoe hojerevana araka ny lalàna, apetraka araka ny lalàna tokoa ny resaka fanoerana eto Madagasikara. Ny fanoerana teto hatramin'izay manko dia fanoerana somary tsy fantatra be ny any fa ohatrany hoe fanoerana anisa zay no tena nafatiny napetraka teto taloha ka lasa fanoerana tsy alakobika tsy tiako tare fotsiny ihany le izy. Mahakasika an'ilay hoe ny fanovana n'ilay lalàna tamin'ny 2011 a, rehefa hita tokoa moa ny tsy napety an'ilay izy ange manaraka ny lalàna tsara ane zany teny amin'ny antenimieram-pirenena ny voany iny a, eny amin'ny antenimieram-pirenena ihany koa afaka manovana azy. Rehefa voakeo ny volafolan-dalàna ny ry lalàna amin'ny fehampanoatra dia izay no ampiarina mba tena mipetraka tokoa mpanoatra eto. Aza tinoana fa tena ilaina ny fanoerana ao anatin'ny tany demokrasia. Raha iresaka ny atoko ty mitsika dia efa hatramin'izay nge tao aorianan'la congresy hoe nataony iny ny hita fa misy tsy fidivikevitra kely ve eo amin'ireo parlementaira tim sy Andriamatoa Mary Karavalomalana, satria ny parlementaira tim aneta dia itsika tao anatin'ny congresy tsy nametraka ny Andriamatoa Ravalomanana Marika ho lehibe ampanoatra izy, fa ho ben'ny tanànana Antananarivo no nangatahana izy ireo hoe mba hirotsahana Andriamatoa Mary Karavalomanana. Etsy an-daniny Mary Karavalomanana te ho lehibe an'ny mpanoatra ihany keo ary misoratena tao voatango a ho lehibe an'izany mpanoatra zany tokoa, satria fantatritsika tsara tadintsika fa fomba ny Ravalomanana io manao atao proclamation io tamin'ny 2020 mbola vao mandeha ny fifidianana 23 Desambra 2020 izy dia milaza fa lany fiodinana voalohany, dia io mahazatra anazy. Ary hitantsika tsara angamba fa isaky ny avy miresaka amin'ireo vahiny na avy any ivelany avy any izy mahazo ampoy tsara avy any dia io miresaka mitatatata io a, dia iny moa zany olana izy samy tia marery iny, aiza marina ny tena tiany ipetrahana lehibe ampanohatra ny tiany Ravalomanana ipetrahana sa be ny tanàna, satria reo toerana anankiroa ireo nge amin'ny hevery ny fahafahany manelingelona zao fitondrana zao tsara. Ho an'ny atoko hafa indray moa zany dia hitantsika reny fa na izy samy atoko mpanohatra ary dia misy tsy manaiky ihany keo an'Andriamatoa Mary Karavalomanana ho lehibe an'izany mpanohatra izany, ka zay mamety araka ny teneniny président any assemblée nationale hoe miresahy anareo mpanohatra dia zay tapakareo avany dia hitanako zay mahatsara an'ilay hoe mifandamany aloha zareo mba tena hisiny ny fanaovana politika vaovao a sy tena demokrasia tokoa eto amin'ity Madagasikara. Ny endrika fanoerana tokony eto amintsika dia manaraka tahaka an'ireny any tany demokrasia mandala demokrasia rehetra ireny, tsy fanoerana mpitolo satria manana droit ny lehibe an'ny mpanoatra tahaka an'ireo filoalevitry ny antenimieram-pirenena rehetra. Eo ny tezantsika ny olona ao anatin'izany politika zany hoe raha misy zavatra atsangana eny amin'ny antenimieram-pirenena na zavatra ataon'ny fanjakana dia anjaran'ny mpanoatra ny mame ny heviny hoe tsy mety kosa io fa tahaka izao ny tokony anaovana anazy na tahaka izao ny tokony anaovana anazy, fa tsy fanoerana hoe satria lehibe an'ny mpanoatra dia andeha hitariky olona amin'izay etsy miparivihana Analakely na hitariky olona amin'izay etsy mikianjana Ambohijatovo anosongozina zao fanjakana izao. Fa dia manomboka eto dia apetrakantsika hoe any anaty fifidianana tsika no anjarantsika vahoaka rehetra no maneho fitiavana mpitondra na maneho tsy fitiavana ny mpitondra. Ny mpanoatra kosa ao anatin'izany dia mitarika ny vahoaka ao anatin'ilay tena tany tandalàna ka maneho hevitra tsy sakatsakanana, ary na inona zavatra ataon'ny fanjakana dia andrasana mpanoatra ny hoe inona no hevitry ny mpanoatra mahakasika an'izany mba atsara kokoa an'ity Madagasikara ity.